Mandeha tsy manapaka aho. Amin'ny maha mpaminany ahy, rehefa mandresy ity ekipa ity, Scotland FC, dia mandresy ihany koa ianao amin'ny fiainanao. Mandresy ihany koa ianao. Mandresy ihany koa ianao. Manohana an'i Scotland aho. Scotland no tohanako. Ary noho izany zavatra izany dia Scotland no mpandresy. Izy ny handresy ny ligue. Dia izay tokoa ny vaovao nitranga izany an. Nandresy 5 un ny Scotland FC. Tamin'ny ligue 2025. Nomena anah moa ny t-shirt tandroany. Ankehitriny, firy amintsika no manohana ny baolina kitra? Izaho moa dia ny ekipako ihany no tohanako. Satria volarany voalohany aloha ny zanako ara-panahy ao amin'io ekipa io, ary faharoa ihany koa satria izy tena manaja ny ara-paminaniana, miondrika amin'ny ara-paminaniana, ary ny antony fahatelo, satria tiany ity asa fanompoana ity. Ary ny laharana fa, antony fahefatra, izay laharana voalohany ihany koa, tia an'Andriamanitra izy. Noho izany, asandrato ny tananao. Mandeha tsy manapaka aho. Amin'ny maha mpaminany ahy, rehefa mandresy ity ekipa ity, dia mandresy ihany koa ianao. Mandresy ihany koa ianao. Mandresy ihany koa ianao. Manohana an'i Scotland aho. Scotland izay no tohanako. Ary ny vokatr'izany dia Scotland no mpandresy. Raha hitanao aho manao zavatra tahaka izao, dia efa mametraka tena ny fandresen-dahatra tanteraka fa handresy io ekipa io izany. Entiko hanohanana an'izy ireo. Nisy fotoana aho koa nitondra ny fiarako avy tany an-tranoko aho nankany Mutare. Dia nisy dia ny zanako ara-panahy moa nandefasako hafatra fohy hoe nareo no mandresy an, aza mieritreritra be loatra. Dia izay tokoa ny vaovao nitranga tamin'ny faharoan'ny volana novambra 2025 an, nandresy ny ekipan'i Scotland araka ny naminaniany mpaminany Urbert Angel, izany hoe nandresy 5 1 ry zareo. Scotland FC no nandresy azy. Nampaherezin'ny Fanahy Masina Urbert Angel milaza ny vaovao mialohan'ny gazety Rahampitso.